Ô ry Fidy sy Hery a! Mifohaza amin'izay nareo tao dia andeha mitady vola fa tsy misy hohanina eto ne isika androany Tena leo aloha i Lam a! Za ndray dia tsy hivoaka any fa grave be. Ry Liza koa ve tsy maha hoe confinement zao e? Tsy misy mahazo mivoaka intsony hoy filazam-baovao. Izay misy eo rangaha tokona sao tratran'ny coronavirus any an! Hakamoana tsotr'izao kosa ny anareo roa lahy e! Choléra virus a, choléra virus. Vao avy nivarotra tany aho izao omaly tontolon'ny andro a, dia naninona? Ohatry ny tsisy resaka fampiroroana fotsiny anie izy izany e! Tsy hitako izay tena dikany. Ireny poulet de serre ireny anie no voan'izany e! Fa tsy ny akoho gasy tahaka antsika ry anona a! Oh ry Liza a! Tsy vitan'ny lohabenareo fotsiny anie izy izany e! Mba manaraha toromarika. Mihainoa koa nareo radio sy télé fa misy fanambarana ataon'ny président-ntsika anie isan'andro e! Hita hoa lesy Rafidy. Iny mandalo iny ramose santatra e! Fa andeha ho antsoiko vetivety. Hanazava an'i la vérité fa leo be an'ity tatasiaka anjalizy ity aho. O ramose santatra a! F'inona indray izany antsoinareo ahy izany ry zalahy a? Manahoana daholo aloha nareo e? Salama tsara ramose a! Fa izany choléra virus izany hono mampisahotaka an-dry Kamla eto e! O ry Liza a! Aza dia mihanihany amin'izany ianao fa efa tafiditra eto amintsika tokoa anie ny coronavirus e! Tsisy an'izany choléra virus choléra virus-nao izany. Ka izany ny fandrenesako azy any am-pivarotana ramose a! Ity fitadiavana ity koa moa mahazaka maniraka e! Henoy kely ary aho e! Ny aretina coronavirus a, dia mety mahazo ny biby sy ny olombelona. Mitovitovy amin'ny sery sy ny gripa izy io saingy mifangaro aretin'ny taovam-pisefoana tena mahery vaika. Izany ve ry santatra? Tena izany angamba no manjo ahy izao a! Sady ohatry ny reraka be izany aho nikeo maraina. Mahenoa tsara aloha izany fa tsy maniry loza eo ry Liza a! Izay mihitsy e! Satria mifindra amin'ny alalan'ny piti-drora, ny fifandraisan-tanana, eo ihany koa ny fifampikasohana tsy voaaro amin'ny olona mitondra ny tsimokaretina izy io. Ny fikasihana ny fitaovana rehetra nipetahan'ny tsimokaretina koa dia mety ahazahoana azy, toy ny poignée-na varavarana izany, ny sisin-tohatra, ny vy, ary koa ny arofanina, sy ny sisa sy ny sisa e! Hitako moa manao sarim-bava daholo ny ankabeazan'ny olona eny an-dalambe eny. Ka efa hoe tsy tokony hanao an'ireny ange raha tsy manantona olona maro e! Na koa sendra olona mikohaka na marary. Ampianarina ary tsika manomboka eto e! Mizara ny tsy hifandray tanana aman'olona intsony rehefa mifampiarahaba. Le bisous bisous koa zany tsy mety intsony? Mazava ho azy letsy a! Manaraka izany a, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny orona sy ny vava rehefa mikohaka na mihevina. Hajao a ny elanelana iray metatra. Ary farany a, sasao tsara amin'ny rano sy savony ny tanana isaky ny hiditry ny trano satria tsy azo antoka avokoa ny voarain'ny tananao tany ivelany tany. Arovy ny tenanao, arovy koa ny olon-tianao, toy ny zanaka, ny vady, ny ray aman-dreny, sy ny sisa sy ny sisa Ary farany, arovy koa ny hafa, dia ny mpiara-miasa izany sy ny mpiara-belona amintsika e! Mila mahatsapa tena ny tsirairay e! Hajao ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana, satria ny fiarahantsika mientana no antoky ny fahombiazana amin'izao ady amin'ny areti-mifindra izao. E e! Tonga dia asiako rano sy savony eo an-tokotany manomboka izao. Anasantsika tanana vao miditra ao amin'ny tokonam-baravarana. Tsara daholo izany e! Fa izao koa a! Ialao ity fahazaran-dratsinareo misikotr'orona sy misafo vava matetika ity ka! Ary indrindra ity mandrorandrora na mandrehoka amin'ny tany ity. Aza mikoso-maso izany mihitsy koa fa mitera-doza raha tafiditra any ny virus. Raha mbola mila torohevitra ambonin'ireo ianao a! dia antsoy ny 910 na ny 910. Toy izany koa ny 913 na ny 913 raha misy tranga mampanahy. Fa maimaimpoana daholo ireo e! Marina izany! Arovy ny tenanao, arovy ny hafa. Andeha tsika hifanome tanana sy hiara-mientana hamongotra ny coronavirus. Izao izany aho hijanona sy hikarakara ny ato an-tokantrano. Mba ho fiarovako ny aiko sy ny hafa. Izay roalahy koa hamonjy toeram-piasana, fa dia ho tandrovana tsara izany ny fanasana tanana matetika sy ny elanelana iray metatra voalaza teo. Rehefa miresaka na any amin'izay toerana rehetra aleha, toy ny mpivarotra, any am-piasana. Fa aza atao tapaka rano sy savony kosa ao tokonana fa vatanina hariva an! Orfidy a! Kizakizana lesy fa mila manaja ny iray metatra hono a! Arovy ny tenanao sy ny ankohonanao, arovy koa ny hafa. Resentsika miaraka ny coronavirus.